Am-pifaliana mandrakariva ry havana no azontsika mihaona toy izao fampizara mofonay indray, indrindra amin'izao voalohany taon'ny volana febroary izao. Azontsika mampitombo ny finoantsika iarahantsika amin'Andriamanitra. Ho aminareo olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fahamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma 2 febroary 2024. Ibanjinantsika ireo hevitra hoe mampitandrina amin'ny didiny Andriamanitra. Andeha ry havana hidera an'Andriamanitra isika. Henoy ny lalàko ry oloko, atongilano ny sofinareo amin'ny tenin'ny vavako. Hiloa-bava hilaza fanoharana aho, hanonona teny saro-pantarina fony taloha aho, izay efa rentsika sy fantatsika, ary nambara razantsika tamintsika. Dia tsy mba afenintsika amin'ny zanany, fa ambarantsika amin'ny taranaka ho avy ny fiderana an'i Jehovah sy ny heriny ary ny fahagagana izay efa nataony. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Taliavo ny fanahy, lasa tena sahisahy, fa Jesosy no mitahy, ka tsy misy mampanahy. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Misy ireo misalasala, miasa saina mafy ery, Domini tsy mahalala ny fitiavan'i Kristy. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Mino fotsiny izaho, apetraho aminy ny ahiahinao rehetra sy izay tsy zakanao. Mandrosoa, mandrosoa. Fa Jesosy Tompo soa, Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa, Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra miavaka Ianao, koa mankalaza sy mivonasina Anao masina izay. Tompo o, milaona ny fahalemenay dia mangataka ny famindram-ponao hatrany izay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fenoy ny Fananao Masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Eketim-bonay amin'ny finoana, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, Mpanavotra anay, anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deoteronomia. Deoteronomia toko faha-26, ny andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-19. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Anio no andidian'i Jehovah Andriamanitrao anao hanaraka ireo didy sy fitsipika ireo. Koa tandremo sy araho amin'ny fonao rehetra sy ny fanananao rehetra ireo. Efa nampiteny an'i Jehovah ianao androany fa ho Andriamanitrao izy, ka handeha amin'ny lalany sy hitandrina ny lalàny sy ny didiny ary ny fitsipiny ianao, ary hihaino ny feony. Ary Jehovah kosa efa nampiteny anao androany fa fehina rakitra soa ho azy ianao, araka izay nolazainy taminao, mba hitandremanao ny didiny rehetra, sy hanandratany anao ho ambony firenena rehetra izay nataony, ho fiderana sy ho anarana ary ho voninahitra, ary mba ho firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitrao ianao, araka izay nolazainy. Amena. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, ilay Mpanavotra antsika. Ny mofonaina norenesintsika teo ry havana, Deoteronomia toko faha-26 andininy 16 sy 19 dia fiantsoana ny Zanak'i Israely amin'ny fankatoavana amin'ny fo manontolo ny didy sy ny fitsipika omen'Andriamanitra an'i Mosesy vao mafy orina ny fanekeny nataon'Andriamanitra tamin'izy ireo, dia ny fanomezana am-po ny didin'Andriamanitra. Koa izao no hafatra, Meteza ho vahoakan'Andriamanitra miavaka. Meteza ho vahoakan'Andriamanitra miavaka. Andriamanitra ry havana, miavaka ilay Andriamanitra efa nifidy manokana ny zanak'Israely. Mazava tsara ny teny hoe Jehovah Andriamanitrao, Andriamanitrao Izy, firena rakitra soa ho Azy ianao. Andriamanitra mandidy, miteny, mifidy. Navahana tao amin'ny firenena maro ny zanak'Israely. Ny fanekena ho vahoakan'Andriamanitra dia mitarika fanomezana anjara toerana ny didy sy ny fitsipik'Andriamanitra eo amin'ny fiainana manontolo. Eny, ahafahany mitoetra hatrany koa ho fehena masina hatrany. Ny zavatra faharoa dia ny hoe mitoerina ao am-po ny didin'Andriamanitra. Dia mba izao, dikan'izany dia izao, tandremo ny didin'Andriamanitra. Izany ny hafatra faharoa eto ry havana. Tandremo ny didin'Andriamanitra. Ny antso ataon'Andriamanitra amin'ity fiainana vahany tao anatin'ny maro ity dia ny fitandremana ny fitsipiny. Miteny Andriamanitra, ny anjaran'ny vahoaka dia ny mihaino, mandray am-po, miaina, mankatò, mitandrina izay didiny rehetra nomen'Andriamanitra azy ireo. Mazava araka izany ry havana fa ny anjarantsika mpino kristiana izay efa nanao fanekena fa hifamatotra fiainana amin'Andriamanitra dia ny mahay mihaino ny tenin'Andriamanitra isan'andro. Ny fahaizana mihaino no mitarika antsika ao amin'ny fitandremana sy ny fankatoavana ny didiny sy ny fitsipiny omeny. Zava-dehibe ho antsika izany ry havana, ny amin'ny fanomezana ny didin'Andriamanitra ho am-ponao, fa lasa vahoakany ianao ary mitandrina izany didiny izany mba hisian'ny fanambinana ho anao. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Dia hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza fa ny famehezana ao am-po ny didin'Andriamanitra, mba hetezana ho vahoakan'Andriamanitra ka hitandrina ny didin'Andriamanitra no tanjon'ny teninao. Ho an'ireo zanak'Israely, ho anay vahoaka mpanara-dia anao koa. Mivavaka aminao izahay, ny hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany, hihavaozanay isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay, ary hahay mijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpamahatsiaro tena ka hahay hitia anao, hahay hanasoa ny fiarahamonina misy anay, hahay misaotra an'Andriamanitra mandrakariva, ary hahay hitory izany amin'ny hafa koa. Jesoa, vonjeo ny firenenay. Sano ireo marary mila ny vavakay ka azonay maneho fa mpanasitrana Ianao. Tohano ny asan'ny fitsaboana. Atanjaho ireo azom-pahoriana ka ampiononinao. Tohano ireo marefo zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, eny ny fikasana tsara rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny zana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fiadanana anie hahatonga anareo ho vaotokana tanteraka ho Azy, ka rovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo koa, ka eo efainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.